Ny atelier atonay ato moa zany dia voalohany indrindra fampafantarana ny fiaraha-miasa misy eo amin'ny Madagasikara sy ny African Resource Capacity amin'ny Union Africaine. Izay zay fampafantarana fa manarakarak'izay dia misy fanamafisana traikefako ato. Io fiaraha-miasa io zany dia natao manoloana ny resaka haitany. Ny Union Africaine zany nametraka mekanisma d'assurance zay hoan'ny pays membre mba ahafahana manampy ny pays membre zany miatrika rehefa misy ny haitany, fa mba ahafahan'ny firenena tsirairay zany miditra ao anatin'le mekanisma d'assurance de tokony afe ilay fitaovana ampiasaina ao anatin'le assurance zany teknisianna malagasy logiciel izy io. De zay zany hoe zavatra atao androany fampafantarana aloha inavy lay asa irahana miaraka amin'ny afrikana fisikapasatia de efa fanoloana ny fanamafisana ndraiky efa ny teknisianna malagasy. Raha tsy Madagasikara manokana ina tena vao mila mafiso ny izay resaka ady amin'ny haitany. Ya, raha le amin'ny raha ny resaka ny ady amin'ny haitany aloha raha ny fandrisanay manokana zany no resahana, dia nenay izay ny resahana teo izay hoe resaka assurance, mécanisme d'assurance zany le izy. Mitanjona amin'io tsika mbola tsy ao anatin'le izy aloha, fa mitanjona zany dia hoe mba manana afaka ny pays miditra ao anatin'le mécanisme d'assurance. Misy anakiroa zany fepetra tokony anarana mba ahafahana miditra ao anatin'le izy. Fepetra voalohany dia manana ny capacité teknika ny firenena anankiray, zany hoe rehefa ao anatin'le mécanisme d'assurance izy zany dia afaka manaraka mijery sy mizoa hoe ohatrany ahoana ny évolution an'ilay sécheresse mety firy ny olona ho tratran'ny haitany azy sy ny vola ilaina amin'izany. Tokony afehan'izay teknika izay aloha izy zany voalohany indrindra, fa faharoa manarakarak'izay a tokony mijery koa hoe fahafahan'la firenena mandoa an'ilay prime d'assurance ao anatin'ny Madagasikara ve zay zany le asa ho atao ny fandinihana zay hoe mahafena an'le fepetra ve tsika Madagasikara, zany hoe misy asa ny ho antsika teknisianna aloha zany dia hoe miezaka ny anana an'izay afena an'le fepetra teknika, fa ny eo amin'ny resaka rabola zany dia manolotra manome sosikevitra andreo mpanapa-kevitra zahay hoe rehefa nijerena no adiadiana ny ara-teknika dia afaka natsia tokony hiditra ao anatin'ny assurance, dia anjara ny mpanapa-kevitra ny hoe miditra raha ohatra ka manana an'le volo Madagasikara. Raha hoe le amin'izao zany en général ny fitranga an'le resaka fanampiana amin'ny resaka haitany matetika enim-bolana ao aorianan'ny fiakaran'ny vokatra zay tsika vao miteny amin'ny manao appel d'aide d'urgence international misy ny haitany. Amin'izay fotoan'izay zany le olona ena toerana le tratran'le haitany efa mivarotra nyfanarana izy, mivarotra ny fitaovana tokantranony izy, mivarotra ny tany izy, mivarotra ny ombony, dia efa zany efa mijaly izy zany efa very ny volany na resaka ratsakafo ry izy efa mijaly. Fa ny tanjony zany sy ny tombony raha ohatra ka miditra amin'ilay assurance arika sécheresse tsika dia ny melo mandritra n'ilay saison agricole zany dia efa arahana hoe mety ho tratra tsika misa tsy dia mety ho firy no olona ho tratra, dia rehefa tonga ny fiakarahan'ny vokatra zany raha ohatra ka hoe feno ilay hoe tratra ny sécheresse tsika dia firy ny olona ho tratra dia mahazo décaissement zany tsika, mahazo voly tsika, zany hoe eo afaran'ny sécheresse tsika dia efa eo afaran'ny fiakarahan'ny vokatra tsika dia efa mahazo an'le vola zany dia afa
afaka mba tsy mivarotra ny fananana izany le olona fa iny vola iny fananana tsy namidy mihina de mba ahafahany manao investissement na tsara amin'ny fari-piainana dia izay zany le fahasamasan'le izy eo zany zay zany nytokantrano hoe afaka amin'ny mba manana fahafahana miary izy a fa eo koa amin'ny firenena raha ohatra ka eo amin'ny fiakaran'ny vokatra dia efa manao asa izany fanampiana an'le olona tratra ny an-tany a kely kokoa ny vola lany noho ny hoe afaka embolana vao manao asa iny amin'izy ireo izany Les conditions d'intégration, les mécanismes de la fonction, c'est l'avantage de l'économie, c'est vraiment Madagascar.